Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Bibilava. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Tsiry, Salohy, Tovo, niaraka tamin'i Ihary ary Ainasoa. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Dia tontosa soamantsara ihany izany ity ny tena fianarana natao teto Tanà a! Miandry an'izay ho vokatry ny ezaka izany sisa. Vokatry ny hala-tahaka mantsy e! Sss! Izay any rangahy dia any loha a! Aleo aloha ny lalana mankany Ambahiaka aloha no asiana olona e! Sady efa ety amin'ny fandraisana vam sahady koa kay tsika izany a! Ary aleo aloha rangahy aloha hisoratra anarana etsy a! Dia veloma indray izany aloha ry Arivo sy ny revy milay any e! Ody ry Neny a! Neny! Oay, ny zanako marina. Ee. Manao ahoana ianao anaka? Salama tsara. Ary Neny, manao ahoana? Ah, salama tsara ka. Ay. Tonga soa ianao? Ee. Ary toa tsy mba mampiomana akory re fa dia tonga tampoka be ohatran'izao e. Ka mba nataoko surprise kosa ry Neny a. Hay ve. Fa manao ahoana aloha ny fianaranao tany Antananarivo tany e? Henjakenjana ry Neny a! Fa za aza ity tena ohatran'ny mitaitaina mihitsy miandry an'le valin'le nisasarana ko! Eie, aza miasa saina amin'izany re ry Fidy a! Mamerina indray amin'ny herintaona e! Le hoe rehefa sendra tsy afaka ve? Eie, ka ny volam-pianarana anao angaha moa no tsy misy? Ka le hamerina taona mihitsy anie ry Neny no ohatran'ny tena ohatran'ny tsy kle e! Aiza ve dia ho tratran'le zandrikely vao première vao niakatra kely ireny izany ve? Humm! Ohatran'ny tena tsy poince izany ry Neny a! Ka tsisy azontsika atao anie ny amin'io anaka e! Tsy azo vidiana vola ny fanadinam-panjakana ohatran'ireny an! Fa rehefa tsy afaka aloha dia mamerina indray. Sady ny bac anie misy foana e! Isan-taona io. Ka tsy hitako izay olana ao amin'izany ka! Ekena ary ry Neny ô! Fa mba arosoy kaly kely aloha le bandy raha misy ao fa tena ramaka be mihitsy izany a! Ie, tena marina tokoa izany. Eny oa! Azafady fa dia novokisako resaka teto fotsiny re ianao anaka marina. Ie, ka inona hono ry Neny no malaza aty an-tanàna aty izany nandritra an'izay herintaona tsy na tsy nihaonana izay mihitsy izany? Eie, dia ny omaly tsy miova ihany re anaka a! Aiza kosa e! Tsisy ambara re e! Fa ahoana hoa, efa renao moa hoe maty ilay rangahy tary ambany andrefana tary e? Rangahy iza izany ry Neny? Ilay rangahy mahantra kely iny e! Tsy haiko hoe Razily moa ity anarany teo a! Hay ve dadan'i Nary e! Fa angaha maty iny? Eny hoa! Ngamba maty mosary tsy nahita hohanina ataoko. Kôzy ve? Ka tsy mihinan'ny fatiny eo koa ve izany Nary sy le baviny iny raha izany no izy? Ie, tena sahirana mafy tokoa aloha ry zareo e! Raha any Antananarivo ireny angambany an! Dia efa quatre mille ny filaza azy. Ssy! Neny ity koa dia mba mahita lazaina tsy. F'hita avy izany ny marina ko. Eny oa! Fa avelako aloha ianao fa ndeha kely hanadio an'ilay tokotany ao aho e! Eny ary e! Mazotoa izany Neny. Ie, misaotra indrindra. Fa ny bandy angamba aloha andeha kely hatory atoandro kely fa tena ohatran'ny tena valaka be mihitsy ka. Maka aina mihitsy re e! Ohatray, fa tsy le Nary ve zany miala any zany e? Tena lery mihitsy ity fa aleo aloha ampiresahana kely. Kaiza kaiza ry Ranary e! Salama a! Fa iza moa zafady? Tsy lety e! Fa nga dia tena niova be mihitsy lesy ny bandy no ohatran'ny tsy kobonareo tsony e! Tena tsy tadidiko fa miala tsiny ry se a! Sy Fidy ihany lesy ity fa le ty koa tsy. Fidy e! Eny hoa! Hay ve Fidy e! Ee! Tena niova be se dia saika tsy fantatro marina! Aiza! Niova ny fiteny dia niova koa ny fitafiko! Sy ka hain'lah ihany lesy fa mila manara-damaody lesy ny bandy e! Humm! Ie! Ka manahoana lty izany fiainana tsisy reny sy ray izany ô ha? Mba milay ihany ve? Eh! Mafy ry se fa tsy maintsy zakaina. Tsy mba misy ianteherana fa onjonjonay mianadahy samirery ny fiainanay eo. Fanampin'izany mbola ahilikiliky ny mpiara-monina ihany koa e! Ka normal be nge lesy zany ry bainina e! Zany lesy rehefa tsy mba niezaka ny bôfy sy rabain'ny laisany fony fahavelony e! Dia zao laisany avy no mizaka ny tsy eran'ny aina. Fa se ve aloha mendrofendro kosa hampahery e? Tsy haiko lesy ze fandraisan'lah an'izany kôziko zany e! Fa sur aloha elah rangah fa tena sady ohatran'ny tena maherihery fofona mihitsy koa nareo zany ka mitady tsy ho zakako Aiaiaiaiai. Tonga ary miangaly ah! Hay e! Ary toa ela be lah tany e! Humm, ka tsy izany kia fa mbola variana niresaka tamin'i Fidy ah! Humm, Fidy iza koa izany? Le avy any ambany atsinanana iny e! Le zanaka mpanankarena be iny ve tsy tadidin-dry? Hay! Le nandeha nianatra tany Antananarivo iny ve? Ie, indrindra! Dia inona lesy no mba niresahanareo? He! Fa mendrofendrona akia izao a! Esoeso re izany! Tsy azoko. Hum, izany koa ve dia tsy azon-dry e! Izao karazana teny marary retraretra izao no lazainy daholo. Saika nilatsaka hatramin-dranomasoko mihitsy marina. Fa teny maharary mahakasika an'inona anefa izany fa tsy azoko mihitsy. Aa, avelao ko io any izany a! Fa le sakafo loloharana maika fa tena te hatory aho zany a! Hum, eny ary e! Ah, izy mianadahy ah, dia ahoana dia ahoana hono? Manahoana? Ah, salama Fidy a! Ee. Izy ky ry miangaly ny Fidy a! Izy le nolazaiko an-dry omaly hariva iny e! Hay! Dia faly mahafantatra an'i Se aho izany e! Dia izy kosa ry Se no miangaly anabaviko a! Hay! Dia faly mahafantatra an'i Manja kely koa izany ny bandy e! Efa hitako matetika ihany ndry taloha fa izao izany vao tena hoe fantako tsara ndry e! Izany ve? Na Se koa ary anie fantapantatro ihany e! Fa izao Se vao mba niresaka taminay. Ka tsy dia tamana taty an-tanàna koa ny bandy fa tany Tana foana ny boss e! Fa ndeha ho aiza tokoa aloha ilay isan'ireto e? Andeha hiady vomanga ry se zay a! Nga se hiaraka aminay sa? Tena handeha mihitsy tsika raha izany a! Hay! Sady mba hijerijery tanàna koa. Hay, ka ndao ary handeha raha izany ko! Atoandro ihany ny andro. Fa aiza aloha izany alehanareo hiady vomanga izany e? Humm, ary andosa ambany atsimo ary re a! Hay kosa! Humm. Fa nareo moa izany dia tsy maintsy hoe vomanga foana izany ny ataonareo kaly atoandro ve? Ka tsy misy ko! Zay nga moa manakarena sy be tanimbary be otranareo e! Nenay letsy na hariva aza ka tsy misy vary dia tsy maintsy hoe vomanga foana no mandeha eo a! Pause ve? Zay koa tsy maka lagy amin'izany fa zay aloha no misy e! Dia zay no ifaliana eo. Hum! Tena mafy ihany lesy rehefa tsy manana sady tena kamboty ka! Tena mba kôzy e! Tena mba hafahafa koa ny toetran'ity bandy ity izany a! Ohatran'ny manambanimbany sy manesoeso be izany. Ie, tonga ety an-tanimboly tsika ity. Hay! Fa andao aloha hadiana haingana ny vomanga fa maika e, mbola be ny hatao. Aa, aleo izany hiady dia ndry mitango e! Amin'izay mba vetivety. Hum, ao ary e! Fa o ry zareo a! Ohatran'ny tena mba madinika koa nge zany vodim-bomanga laisany zany e! Ohatran'ny ankibe tanana ve letsiko tsy na za mijery azy aza tena kivy mihitsy kozy e! Mba misy an'izao aza ry seko. Ilaisany mihitsy ny tsy ampy teknika rangahy no tena marina. Fa ahoana? Ka tokony ho vokatra be io e! Zao ve lesy ko jere nge e! Tsy aleo ve lesy tsy misy ho haingana le tsy. Raha mba hanambanimbany koa zany raolona a! Tena mila hatezitra mihitsy ity ataony. Raha miakatra eo ny fahatezerako, torahako eo io marina. Mama! An? Fa maninona? Biby lava be! Aiza? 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 Io e! Jereo anie ity izy raha tsy mampatahotra be e! Io Nary a! Esory any ka! Ao tairina moramora aloha izy handeha e! Aza mikorapaka ndry e! Asy, aza taitra amin'izany rangahy nareo fa aleo hanaovako azy e! Oto aty aloha ty angady amin'lah ty, oto aty ty aloha. Ty ary. Fa ho vonoin'i se angaha io? Eny oa. Mazava ho azy rangaha zany e. Aa! Sao dia mba biby tsy azo vonoina io ry Fidy a! Ahita ny tsy fahita eto a! Tsy zay mihitsy ilay tena blème anareo tambahoaksa sy ny tsy nahita fianarana itony a! Aa! Aoka ry se a! Aiza lty nisy biby tsy azo vonoina zany f'ialahy ve adala? Humm! Dia miala aho aloha raha misy zavatra mitranga eo a! Humm! Za koa aloha tena miala tsiny ry Fidy a! Tsy hitako hoe inona ary ny zavatra hitranga eo fa aza dia minomino foana ohatran'io fa tsy bibilava ange io fa sao dia tsy fantatrareo ary e! Ka izay maha bibilava azy izay indrindra ko! Eny hoa kiko! Misy tsy azo vonoina anie amin'izy ireny fa manangatra e! Ataoko hoe adala nareo reto dia ho tezitra a! Kitapy Tena izany marina ko! ange letsy izany Tsy e! ary ela be rangaha izany fa mialà mikisà daholo nareo aloha, ao! Mikisà nareo e! Oh ry Fidy Aleo a! hanaovako azy. Inona ity? Zay! Zay fa tapaka ny tendany dia iny mipitika iny ny lohany. Aiza zao dia maninona eo zao ny soa zay? Nary a! Tena ohatran'ny tsy mety miala ato an-tsaiko mihitsy letsy ilay bibilava be tany Ampiadimbomanga iny ka. Humm, ala mino ny saina e! Le ianao nahita azy tampoka be ngamba no mahatonga an'izany. Humm, tsy haiko e! Mety hoe izay aloha e! Nefa anie ohatran'ny tena hafahafa be ilay biby e! Raha nahadinika ialahy a! Dia maninona? Dia vao voatomboka ny tendan'ilay izy dia nisy tadio kely nihodinkodina teo akaikiny. Sady ilay izy a, ohatran'ny hoe ela be vao maty. Humm, ohatran'ny tsy nahadinika an'izany aloha fa mety hoe fandrifian-javatra fotsiny izany ry Miangaly a! Dia asa ko! Aa, io aloha mba ampireto amin'izay ny afo e! Za hanasa an'ity vomanga ity. Haingana ndry fa maika handeha hiava an'ilay vary eny ambany eny tsika a! Eny ary e! Za nefa anie izany ohatran'ny tena tsy eo mihitsy ry zoky e! Fa maninona ndry e? Ka tsy haiko e! Ohatran'ny misy zavatra mandindondindona be izany an! Aa, aleo ndry mijanona mahandro sakafo raha izany, dia aleo za handeha hiava an'le vary aloha izany e! Zay? Eny re e! Dia aza ela be any ialahy a! Vita le eny dia mody ahy e! Fa matoria kely aloha dia rehefa avy eo hita eo izay atao, sao dia mitady hanavy ndry ko! Dia tsy haiko. Eny ary e, ndao fa mazotoa ialahy. Mody ô! Mody ô! Aiza izay olona e? Mandroso ô! Eh! Hay ve Fidy ihany e? Eh! Ka hanatitra an'ity angadinareo ity ny bandy e? Oay! Fa tsy hay ve hoe samy variana tsika teo e sa mody mitapy nareo de lasako tany aminay le izy? Tena azafady ry se fa samy variana tokoa tsika dia tsy tao an-tsaina intsony ilay angady a! Tena miala tsiny. Tsy ko aky izany a! Ary le Nary nga tsy ao? Ohatran'ny tsy tazako lery a! Oh! Nary izao efa lasa nanao raharaha any an-tsako fa ao mandrosoa aloha ianao e! Humm, eny e, saika tsy handroso ihany ny bandy fa nefa aleo mandroso ihany raha izany ko. Fa naninona no saika hoe tsy handroso? Sa hoe ilay ato aminay malotoloto kely dia tsy mety amin'ny se ve? Eny e, marina aloha izany e, fa saingy nisy andriamanja kely dia mety amiko indray ko. Tsy azoko. Ohatran'ny mampatahotra ahy koa ity fidy ity izany a! Iny izy fa nitsangana dia nanatona ahy aty. Andriamanitro ô, inona re ny hataoko e? Manja kely ianao o! Moa ato rahateo nge mangingina e! Esory ny Tsika tanana a! mitsam-rery izany no ato e! Esory hoa ny tanana fa za mikitikitika a! Shh, inona ary ity? Eo Miala hoa! hoa! Etsoko vonjeo ao ny ese e! Hein! Hiantso vonjeo o! Tsy misy io ry kala! Aa, mialà fotsiny tsotr'izao rangahy ianao a! Hein! Ary aza mipelipelika eo ty fa kendaiko eo ho faty eo ty a! Hein! Tena ve tsy tenenina hoe aza mipelipelika e! Tsia! Rehefa sarotra tambatambazana dia zao no mahaingana azy ry ty a! Atao an-keriny ohatr'izao mihitsy ty! Ary eo amin'izay za tsy izy fa tsy. Ary ndry tena hendry a! Tena mahafinaritra mihitsy e! Dia zao kia, ampangino io vavy io raha mbola te ho velona a! Ataovy mivoaka ange ny zavatra nataontsika teo ry raha tsy tena hein! Mina ny teny e! Teny isany indray no ampidirinay am-ponja fa ataovy tsara! Mazava amin'ny tena ve izany fa tsy milaozana mitomany maneho ty e! Eny tompoko. Ary izay fa lasa aloha ny bandy. Dia fafao io ranomaso io rangahy fa sao dia ho tratran'ny lenareo a! Zay fa lasa ny bandy fa sur e! Olona tsy matahotra an'Andriamanitra, tsy vanona. Potika no avy ko mipotehan'ilay tsy vanona iny. Dia inona re izany no ataoko e? Miangaly a! Fa maninona ndry? Zoky. Maninona ndry e? Hay tonga elah a! Fa angaha tena maharary ny zandriko e? Any! Marary aho zoky a! Dia ahoana? Marary be ny kiboko. Sao dia hoentina any amin'ny dokotera ary aloha ndry e? Ah, aleo amin'izao ihany ka. Tsy dia maninona fa sitrana ho azy eo ihany io. Zandry a! Tsy mety izany fa andao tsika ho any amin'ny dokotera aloha. Aiza ny tany alehako raha maninomaninona eo ndry ka? Aleo aloha amin'izao androany e. Aa! Raha mbola marary be rahampitso dia izay tsika vao mankany. Tena sûr fa tsy maninona ndry a? Tsy maninona hoa. Eny ary e! Tsy maninona raha izay mety amin-dry fa efa masaka angaha ilay vomanga? Tena tsy haiko izay izy ao raha efa masaka na mbola e! Nataoko fotsiny mantsy dia navelako tao. Hay! Aleo ary aloha jereko raha izany e! Fa ndry aloha aza mihetsiketsika eo a! Manaova mafana tsara a! Eny e! Izay, aleo aloha hijery azy vetivety aho. Ary fa maninona koa ary any ohatran'ny tena tsy mety ho rendrika mihitsy le ty e! Fa firy tokoa aloha izao? Ohatray le ty e! Tena efa 12 alina latsaka telo minitra kay a! Fa inona koa ary no nahazo an'i bandy androany le aza? Odry! Ary Rabofy ary ve izany mamoha varavarana any ambany any izany e? Nefa hanao inona amin'izao andro efa alina be izao koa nefa ka! Ary ohatran'ny lasa mangatsiaka be koa anie ny bandy izany e! Marina raha tsy tena ohatran'ny misy rivo-panala mitsoka be mihitsy izany a! Ohatry! Ary tena ohatran'ny misy mandondona ange izany e! Ary mety neny teo mihitsy ngamba izay fa aleo rangaha jerena. Ho avy neny a! Ohatray. Fa inona koa ary izany ataon'i Rabôvy izany letia e! Ny olona efa mangatsiaka mbola adalaina ihany, tsisy inoninona mihitsy eto. Neny a! Fa inona ary ity tena manao sangy ratsy ity e? Neny hoa! Faiza nareo teo e? Efa aty aho le natontona teo. Ha ha to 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 biby lava be tsy misy lohany nefa miteny le aza. Fa inona re ty hita masoko ty e? Le mahavariana ry Toky e. Sa mbola te hitombotomboka amin'ny vatako indray za tsisy e? Aa ka. Aa ah fa fa inona re ty e? Tsisy lohany nefa mahita? Tena magie ity marina. Fa fa iza ny olona nanao an'izao sangy ratsy izao e? Iza hoa? Magie angaha ny fahitanao azy e? Asa, lasa rangahy ianao mandeha any a! Lasa hoa ianao mandeha! Tsisy miala eto raha tsy mazava ny resaka ry anona a! Fa resaka inona rangahy no tianao hazava fa tsy le ty etsy? Fa maninona moa aho no vonoinao? Tsy nanananao antra an! An? Ah kosa e, tena tsy namono anao zany kosa ny bandy a! Zay no tena marina. Ary ndana amizay hoa ianao mandeha any fa tsy za nge matahotra e! Lasa hoa fa hitsahako eo ty a! Hitsaho e! Ka zany ary tatazo e! Oay le aza! Kay! Toa ohatran'ny zavatra nalama be ilay vao hitsako teo fa tena tsy ilay bibilava a! Tonga dia za indray no nianjera marina. Ary aiza izy teo? Efa tia ary tsy misaina a! Tia manafosafo ny tendanao ty e! Oa le ty e! Tena bibilava mangatsiaka be no mihorongorona eto amin'ny tendako marina. Miala rangahy ianao teo e! Miala hoa! Ary aza kendaina fa. Ma marary ny tendako izany. Kay, tena mifona re tompoko. Avereno amin'ny tenako ny lohako. Ary velomy aho. Fa raha tsy izany dia izay mahazo ahy dia mahazo anao koa. Ary ny ainao no manefa. Mazava? Ary mba natory maraina koa Fidy izany androany an! Aiza ka efa amin'ny sivy maraina ve rangahy mbola tsy taitra ihany? Aa! Aleo jereko aloha ka! Sao dia misy mahazo azy koa ary eo izany? O ry razako ô! Fidy a! Fidy! Mifohaza fa mbola inona ihany no ataonao eto amin'ny gorodona be eto e! Fidy hoa! Kay! Neny koa manaitra tsy! Oadray! Ary toa teny eto ambony gorodona ny bandy izany fa tsy eny ambony fandriana le aza! Ka za aza mba gaga ko! Ary fa naninona ity tendanao ity e? Toa mangana be! Andray, jereo anie ity izy e! Fa naninona io ry Fidy a? Ka, ka, ka za aza ange ry Neny mba gaga koa e! Fa ahoana e? Sady ohatran'ny hoe maharary ahy izany ilay izy a! Kay! Eto mihitsy, eo! Fa nisy inona izany tato tamin'ny alina e? Aiza ka eny ambony gorodona ny matory, ny varavarana tsy nihidy, ny tenda mangana, amin'ny sivy maraina mbola matory ihany. Aa! Inona daholo ny aton'izany ry Fidy a? Tsy dia tena tsy haiko mihitsy ry Neny fa tsy haiko izay nahatonga an'izany e! Ny tadidiko izao a, dia avy nanidy trano aho dia nidaboka teny am-pandriana, dia izao taitra izao indray ko! Aa, tena hafahafa mihitsy raha izany ka! Ary sao dia mba nanaonao foana tany ary ity ianao ity e? Sy tsisy nanaonao foana izany ry Neny a! Sy. Ndana aloha akao rano kely aho raha misy ao fa tena ohatran'ny tena refona mihitsy aho izany te hisotro Eny rano ary koa. koa. Aleo aloha haka ny varinao raha izany ka. Ie. Fa tena henjana be koa ireny film alina ireny a! Film niady tamin'ny bibilava niteny? Ohatran'ny hoe nofy izany ilay izy kanefa tena nisy kay a! Tena porofon'izany mihitsy ity tendan'ny bandy mangana be ity. Dia inona tokoa aloha izany no tokony hataoko amin'izao zavatra mitranga izao le aza? Sur aho mantsy fa le bibilava nitomboako omaly iny no tonga teto alina iny? Tena zay rangaha vao tena hidi-kizo le aza, tsy lety e! Efa mba nanahoana akia izay ndry ry Miangaly a? Efa mba tsy dia maninona intsony aho zoky a, efa azoazo. Hay kosa? Humm, fa aleo aloha ndry tsy mihetsiketsika ato an-trano ihany androany a, dia manaova mihitsy ny mafana tsara. Azon-dry izany? Za nefa hoa tsy maninona intsony e, na handeha hanao raharaha koa aza. Aa tsy mety izany ry Miangaly a! Indraindray ianao hiverenan'ny aretina eo indray ka hanahirana ahy eo ko! Ah, ary izay aloha fa lasa aho e! Io ambina vomanga io andrahoin-dry ao ratoandro a! Eny e, mazotoa ry zoky e! Afaka herinandro taty aoriana dia tsy haiko fa miha-tsy mahazo aina izany aho. Tena tsapako hoe niova be ny toe-batako ary misalebolebo izany foana aho. Lasa malaindaina sy ny sisa e! Hany ka tsy nanaiky intsony nary zokiko fa tsy maintsy ho entiny any amin'ny hopitaly ndry hozy izy. Indrisy anefa fa. Tena tsy nampoiziko ry Miangaly a! Iza ny olona miaraka amin-dry ity? Iza hoa? Zoky a! Mifona aho. Mifona moa e! Humm, tsy mifona anao ange ny ilaiko ry Miangaly e! Iza hoa ny olona miaraka aminao? An? Tsisy. Tsisy fa. Aa! Aza manao izay mahatezitra ahy ry Miangaly a! Sa mitady inona ianao vao hiteny ny marina? Mitady inona hoa? Zoky a! Mba henoa aloha e! Aa! Ka lazao ary e! Rasolo, hitanao? Mihaino anao aho. Ilay tsika avy niady vomanga tamin'ny herinandro lasa iny. Dia naninona? Aza tapatapahina moa aloha e! Asa raha tadidinao ilay angady avy nitomboan'i Fidy an'ilay bibilava iny? Hum, tadidiko iny, dia maninona? Dia ny fanjanantsika avy eo no nitondra azy. Aleo entiko ozy izy Fidy fa io koa dia ifanjanan'laisany eo. Dia avy eo nefa adinontsika ny naka an'ilay angady nony tonga teny amin'ny lalana nivily ho eo amin'ny tanàna tsika dia lasa nifidy tany ilay izy. Humm tadidiko tsara mihitsy iny. Dia avy eo elah lasa niava vary dia tonga nanatitra an'ilay angady izy. Dia naninona? Dia hitany fa za irery no tao fa tsy tao ianao dia nararaotiny tao aho. Ah! Na, naninona tsara? Fidy ve? Ody ny ato ô! Ody e! Gatra, f'iza koa reto e? Dia iza no tadiavinareo azafady? Hitady an'ilay Fidy tsy vanona mpamotika fainan'olona zanakao iny izay madama a! Ha! Mba ahitsio kely ity fomba fiteny a! Fa tsy olona tsy misy fotony ohatranareo akory ny zanako a! Ka zany no izy madama na faly ianao na tezitra, olona tsy misy dikany ny zanakao, mpanao ankeriny. Ha! Fa mitady inona ireto izany e? Ohatran'ny miaka-pofona be, lety e! Ka marina izany e! Ary dia mbola tsy tezitra aloha aho an! Dia lasa tenisa ny mandeha any! Lasa hoa! Tsy hiala eto izay madama fa ataovy izay ataonao a! Ary avoahy eo ilay fidifidinao iny ramafy a! Avoahy hoa! Aa! Tsy mila avoaka eo izany izy fa za ihany dia ampy anareo. Raha mitady nareo ka ahoana? Masaha! Aa! Tsy ianao akory no nahabevoka ny zandriko madama a! Ka aoka ianao mba hangina, le fidy no tadiavinay izao, ary avoahy eo aho iny raha mafy be. Nahabevoka ny zandrinao ee! Avereno kely hoe fa ohatran'ny tsy henoko tsara. Humm fa mitapina ve ny sofin'le ramatoa ty e! Bevoka ny zanakao tamin'ny aterisetra ny zandriko, henonao tsara ve zany? Ny zanako aza mba fatopatorina amin'ny zavatra tsy nataony a! Ary lasa amin'izay tenisa no mandeha any. Ao handiako trano. Olona mandreraka. Iza no mahita raha tsisy hohanina tany ireny dia aty avy no milamila vikiny? Adala a! Dia inona ny atao ry Nary a? Humm. Andao aloha tsika sy ndry e. Any an-trano mandinika izay tokony hatao. Mbola ho avy amin'ny tenisan'ny mpanan-karena itony ny fahantrana faratapony e! Olona tsy vanona mianakavy. Ry Fidy a! Fa loza inona moa ty nataonao ty e? Inona koa ary ty mahazo an'i Neny e? Sa niady tamin'ny sakafo tao nareo? Aha, ny fanontaniako valiana ry Fidy a! Aza aholakolana ny resaka. Ka le fanontanianareo aza ohatran'ny tsy hita soritra mazava tsara hoe inona ko? Ka hoe ty enao nahabevoka zanak'olona ity fa inona indray e? Niaraka sa tsy niarka tamin'le mahantra velona iny ty enao? Fa mahantra velona iza aloha le resahan'i Neny e? Hein? Fa misy mahantra velona ankoatran'le Nary kely sy ny zandriny iny ve ety e? Fa, fa, fa angaha bina ry Neny le sipa kely? Te olona ohatran'ireny ve ry Fidy a? Dain! Neny a, ok aloha, calme aloha fa hitadavantsika solution zany resaka izany a! Inona ary ity taitaitra be ity e, nareo koa tsy. Ka solution inona ary no tianao tedavina amin'izany e? Calme fotsiny hoa Neny fa hitantsika ny fanaovana an'io e! Ary zao ihany aho dia andeha hi-regler an'izany blem zany fa tsy. Ataoko mihinana any am-pango tena mihitsy tena androany ry kala miangaly. Tonga aty aminy aho aty fa aleo aloha tonga dia tsokolovinà sao dia ao le narinary iny fa tsy. Sady aleo rangahy aloha mitandrina tsara ihany fa sao dia misy mahita eto ah. Alao etsy aloha kely etsy rangahy. Eto. Eto. Aa. Aleo aloha somary hijanona elaela kely eto mitazana e. Humm. Ahoana ny fandehany? Haa! Iny eny Lenary fa nilanja angady sy sobika dia lasa. Mety handeha hiady vomanga indray ngamba zao le dala iny. Ary aleo amin'izay rangaha aloha tonga dia handroso ny bandy ah! Aleo tonga dia miditra mihitsy. Miangaly! Iza moa no niteny atena hoe mankanesa any aminay any? An! Iza? Fidy! Ny fanontaniako ry ty valiana fa tsy lozana mihanahana eo ry kala tsy misy saina ity a! Sa mitady tefaka indray vao hamaly? An! Mitady? Ka tsy fananiko anie e! N'inona? Nary no nitarika anao amiko. Dia maninona anefa raha nisakana teny izy e? Zao ny bandy afa-baraka fotsiny le aza tsy. Ary ahoana moa tena zany bikiny zany an? Inona zany bikiny? Bevoka ry ty zany a! Vendrana. Hay e! Ianao afa-baraka zany no manan-danja kokoa fa ny tenako potika sy nitondra kitra tsy fidiny tsy misy vidiny e! Zay no maha tsy vanona anareo lehilahy tony. Nenareo ihany no fantatrareo. Ampangino ny vava ny tena. Tsy vitan'izany fa Mangina. mbola mahasahy mikasi-tanana koa. Tena tsy vanona e. Tsy fanao ianao. Fa tsy hay ampanginina mihitsy ve ny vava Avelao aho. ty e? Ha? Ary aleo hanakombonako azy rehefa tsy hay tena manakombona azy. Kay! Maty aho. Zao mihitsy maty aho ty. Sempotra aho e. Zay. Maty aho. Ataovy ihany nge e. Ny hahatongavako eto a, dia hiteny amin'ny tena hoe esory ihany io zazakibon'ny tena io. Fa tsy tena zao mihitsy akory ny olona tokony hitondra ny zanako. Ary aza esorina ange io hanaovako ateny e! Za efa lasa mibandy. Shh! Fa inona loatra ary ny raha tsy vitanay no dia atao ohatr'izao izay e? Mavesatra loatra ry Ray izao zioga ampitondrainao anay izao a! Mavesatra kay lahy tsy ho zaka. Eny e! Nefa na izany aza tsy maninona fa ho lanjaina ihany satria anjara voasoritra ho anay mihitsy ilay hoe hijaly ngamba e. Tena alina indray ity ny andro le asa. Tsy maintsy hoe mitaitaina be ohatran'izao foana izany isak'alina ohatr'izao ve? Tsia. Dia tsy hay hoe inona indray moa izany ny hiseho androany alina eto. Shh. Aleo rangahy matory fa izay mitranga eo dia mitranga. Shh. Sady ohatran'ny efa mahazatra ny bandy koa nge le tsy mahita tory firy intsony e. Shh. Hein. Zahay ary fa miala any indray nen'lah ry Fidy. Tena marina raha tsy ohatran'ny tena masiaka be izany fiaingana izany le aza. Fidy! Tonga indray ianao e! Fa maninona anefa rangahy raha tsy mifampanelingelina aty intsony e? Shh! Raha vitanao ny iraka nampanaoviko anao dia tsy hiverina aty intsony aho e! Fa iraka inona anefa izany e? Inona? Iraka inona? Za kely aza mba hodiana fanina fa tsy tiako an! Ary satria ianao tara loatra dia mahatatesa valifaty ary! Hay! Hay! Eh! Ah! Aoka! Aoka! Aza kendaina aho! Maty aho! Mifona e! Mifona! Tsy mandray fifonana aty za fa ka mahatatesa ho ahy fa ho avy izay e! Oka! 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 Ao fa ho ataoko izay hahavelomanao ary raha izany e! Dia aza ampahoriana ohatran'izao intsony ny bandy rangahy! Efa tara loatra hoa! Fa ahoana? Tsy ery anie iretsy ambarafaranao iretsy e! Ohatray le aza fa toa toa biby lava be dia be sady tena ohatran'ny ngeza be daholo izy izany a! Tena reo fa manatona tena mifona reo tompoko ô! Ok! Ok! Aza aza miditra aty anaty akanjoko any e! Aza miditra any nareo fa mangatsiaka be ka! Hay! Maty ahy e! Ireto fa vokatry ny natao e! Mifona avelao aho fa ho ataoko daholo rangahy izay tena tadiavinareo a! Tena ok! Kay! Tena hay misy manaikitra izany any lamosiko izany. Tena marina? Tena marina izany tompoko, tena kôzy e. Hay, hay. Eny azy. Fa loza inona ary ity mahazo an'i bandy ity tsy. Tena tsy mahajilamboto an'lah mihitsy ity indray mitoraka ity marina a. Mila rà hono le bibilava zay vao tsy hampijaly ahy tsony. Ary ràn'olona akaiky ahy indrindra hono no tena ilainy. Za ve tsy ràn'i Rabôfy le aza? Tena safidy roa faran'izay sarotra tanterahina no nomeny ahy. Ary ny aiko hono manefa raha vao tsy manao an'iray amin'ireo aho. Neny? Dia ho vitako ve ny handatsaka ny ràn'i Neny eny amin'ilay tanimboly namonoako an'ilay biby iny? Aa kosa e! Tena tsy, tena tsy vitako izany a! O ry Fidy a! Hay Fa misy inona no dia variana dia variana ery izato ianao e? Sady jerena ity ianao fa nihena indray alina tao e! Fa inona mihitsy no mahazo anao ity e? Tsisy inon'inona ry neny fa mba misy zavatra mampiasa kely ny saiko fotsiny fa tsy. Ka mba zarao ary raha mitondra re anaka. Ny entan-jaraina anie hono mora zaka e. Ry neny kosa efa hoe aleo anareo hoa zany lova tsy. Rehefa tsy zakako eo ve tsy ho zarako aminao eo ihany zany. Eny ary ko. Ary avelako ary aloha ianao rehefa izany e! Ndeha hanohy ny asako aho aloha. Ie, mazotoa neny a, mazotoa. Misaotra anao anaka. Otri. Ary nga ndry voky sahady ô? Hum? Efa vary kely io ve nefa dia mbola tsy lany ihany ry Miangaly a? Misalebolebo be aho. Tena marary aho zoky a. Aa! Andraso aloha, ty, misotroa rano kely aloha ndry. Hum! Zahay. Fombany ihany mantsy io fa mila miaritra kely ndry. Koa ny zandriko a! Na izany kosa ary lesy a! Kely dia miaritra mafy sahady ny olona no nihetraketraky ny hafa. Atao ahoana e? Tena tsy rariny kosa e! Amoky mitonia loha. Ka tsy rariny e! Sady tsy vitan'izany fa mbola anamparan'i Hery ihany ilay olona. An? Anamparan'i Hery ahoana fa tsy azoko? Ka zao ange e! Tonga aty foana ilay fety fidiny rehefa tsy ato ialahy. Maninona tsara? Dia asainy esoriny ity zaza ity dia ataony amin'izay tiany hanaovana azy ato aho. Tena tsy zakako tsony e! Ahoana tsara hoe ry Miangaly e? Zany hoa! Ohatran'ny efa manara-maso mihitsy angamba izy dia vao lasa kely ianao dia tonga izy. Hay moa misy an'izany? Ary ataoko mahafantatra ny anarako ilay fidin-doza tsy vanona iny raha izany. Ny anabaviko no tsy aiza lamena. Lamina ihany aloha zoky a! Aa! Ahoana ny hampilamina Sao dia anah amin'izany? mahita loza any ianao ka izay aho vao tena ho very tanteraka eo ange e! Aa! Tsy te hahalala an'izany ary Miangaly a! Ary eo ianao fa lasa aloha! Zoky a! Hay! Lasa ihany izy marina! Tompo ô! Tolory saina iny zokiko iny mba tsy hanonono fahatany. Mba hahay ho tony. Inona? Ao ve le fidy madama? Odry, f'iza koa ty mbola miseho aviavy be ty re e? Ao nga hoa le fidy? Tsy ao izy e! Ary lasa mandeha any fa tsy aty an-tranoko aty no mitabataba rehefa tsy mahazaka fiainana tany e! Lasa! Fa inona rangaha zany tabataba be nareo zany a! Tsy manoatra rangaha no. Hay ve lah ato e! Kay. Ary mivoha elah aty fa de tsika mitsam ny anao ray androany, maninona moa ny anabaviko no tsy aiza lamena e! An! Oay letia e! Fa ahoana koa rangaha zany tonga de akitarika be zany ry zandry e! Io ry Fidy a! Tonga de meo lesona kely rehefa tsy mahay miaina. Mbola vao santatra am-bavarano letsy iny tarika be iny fa zany koa ny manaraka! Kay! Hay! Kay! Sao dia heverin'ny lahy fa omby ary ny bandy ka hiaritra amin'ny karavasin'ny lahy eto le aza tsy. Io asio ry Fidy a! Io, tonga dia asio fa inona ary ity miaritra fotsiny ity e! Io a! Zany koa le tsy mbola misy a! Ay! Kay! Kay! Zandry a! Mandehana ialahy mody a! Hein! Dia mbola tsy maratrako eto ialahy. Lasa hoa ialahy! Tsy misy mody zany lty fa tairo a! Tsy misy mitsatsaka an'lah eo fa tairo! Sao heverin'lah fa mahantra ary ny aty dia hatahotra an'lah! Hein! Ary iny koa lesy Zany ko ny an'lah. Ah! Ah! Kay le ty! Tena za ndray voa marina. Ary Ahoana? tena haingana be ny dakan'le dala teo a! Ahoana lty? Mbola ampiana? Nanidina ohatry ny akofa marina. Zany ny aina ka te hanao aminy eo. Tsy hitako. Ary lasa amin'izay ialahy mody a! Sa mbola mitady? Oka letsy a! A! Mbola mitady ialahy? Mifona fa handeha a! Veloma nareo e! Kay! Maty aho valahako. Tena maharary be ry Miangaly a! Zoky, fa naninona ianao e? Maharary aho ry Miangaly a! Tena saika maty aho marina. Fa naninona? Nianjera tery amin'ilay kady be tery aho teo. Kay! Ao aloha ndry hidirako fa tena marary aho e! Ao ary e! Ao fa ampiako ialahy. Misaotra. Dia ao aloha oroko izany valahanao izany. Kay! Eto! Eto! Hay e! Andraso a! Eto ilay marary kia! Eto? Ie! Ataovy moramora ihany fa tena marary! Kay! Hay, efa moramora anie izany e! Moramora hoa! Andray! Dia tsy tonga tany amin'ny fidikoro izany ialahy ilay teo? Hay! Tena tsy tonga tany hoa za fa za mbola tezitra indrindra vao fingan'ilay bozaka be dia nianjera! Tena tsy hilaza ny marina amin-dry kosa aloha za ry Miangaly a! Ok izay, ok izay aloha kia fa efa azoazo ilay izy a! Efa mety? Ie, misaotra betsaka. Ie dia zay aloha ry neny fa andeha hatory aho fa bonne nuit aloha neny zany e! Eny ary anaka, dia hitafa Andriamanitra koa ianao e! Ie, misaotra ry neny a! Ary aleo aloha hidiana amin'izay ity varavarana ity dia hatory fa tsy sahy. Fity! An! Tena mbola ianao ihany kay ity a! Fa mbola inona ihany nen'ry le bibilava ity? Inona? Inona? Fa maninona moa no tsy nataonao ny zavatra nasaiko nataonao? An! Tsy mahavita rangahy fa ataovy izay ataonao a! Sle ty e! Tsy. Hay kosa! Ka rehefa sarotra ifanarahana ianao dia tatazo aloha ny vokany e! Tsy alefaso koa rangah izay alefanareo fa miandry ny bandy a! Izay bibilava koa ve dia hahavita inona eo? Tairo! Alefaso! Tairo e! Ngah? Ie! Fa mbola tsy ampy anao ireny nataoko anao taloha ireny? Ary hiakatra mafimafy kokoa tsika izany Iny fa manatona. Ary aleo rangahy tonga dia ho fafazako an'ity rano mangotraka be iray zinga ity mihitsy ity a! Sady mbola mamay tsara ity rano ity. Manatona e! Akaikikaiky! Ary izany ary tatazo! Ie! Voatadiko tsara mihitsy izy teo ka! Ohatray? Dia mba tatazo indray ary ianao e! Ohatray? Ary toa maty ny jiro le ty e! Dia izany fa misy mamatotra indray ny tongotro. Dia misy misy mamatotra koa ny tanako. Oy, tena tena misy manaikitra ny kiboko. Marary fa oaka e! Oaka! Oaka fa tena hay! Tena tsy atsafony ny rako marina! Mifona re tompoko a! Mifona! Mifona e! Maty aho! Kay! Tena maharary ary neny a! Kay! Kay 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 kay! O re razako ô! Fa inona ity mahazo anao ity ry Fidy a? Kay! Tô tô lasa misy kirany e! Misy kirany ahoana e? Sady zay misy fofona maimbo be zany vatanao zany. Ao aloha ry neny mba ho akory kely mihitsy aloha any amin'ny lamosiko any fa tena mangididy be nge izy izany, tena mangididy daholo ny tenako rehetrarehetra kay! Ao ary e! Andry kely eo, ho haiko io ty lamosinao ry Fidy a! Fa ahoana? Fa loza inona re ty mahazo an'i janako ty e? Fa inona hoa? Fa nanao inona tany ianao ty ry Fidy a! Valio aho! Tsy nanao n'inon'inona zany ary neny a! Mety aretin-koditra angamba io. Mpox moa sa inona le nendra-rajako ireny? Jereva ny vatanao ty tena maina kely mihitsy. Nefa mbola mamoaka fofona hafahafa ihany. Haa, ohatran'ny mbola tsy nahita aretin-koditra ohatran'izao mihitsy aho ry Fidy ka! Mba marina mafy e! Ka mety hoe le za mbola tsy nandro mihitsy hatramin'izay nahatongavako taty koa ngamba ry neny no mahatonga an'izany fofona izany e! Dia mety hoe ireny aretina ireny koa izy tsy haiko intsony e, tsy fantako. Andry, hono hoa e! Hein? Fa mba afaka mitsangana teo ihany ary ve ianao io e? Afaka ako. Za anie ry neny olona salama tsara e! Matanjaka tsara koa ny bandy! Sh! Ka aleo ary aloha hanamboarako rano mafana ianao dia mandro avy eo e! Dia ho hita eo raha afaka na tsia izany fofona be izany. Eny indray ary ko. Efa ao ny rano mafana dia mandehana mandro amin'izay ary Fidy a! Dia kiseho tsara daholo ireny mihofakofaka be amin'ny tenanao ireny. Eny ary. Izay an! Io. Ary aleo rangahy aloha hidina any ity de saika rapide mihitsy ny bandy fa tena ohatran'ny sady mangatsiaka izy izany a! Moa efa tena ila tsy ho tanty koa izany fofona ny vatako izany e! Zay! Ary aleo avy de ho tondrahana rano amin'izay aloha. Hay! Neny a! Maty aho! Maty aho! Vonjeo ary Neny a! Kay! Marary aho e! Kay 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 kay! Fa misy inona ry Fidy a! Fidy ô! Vonjeo ary Neny a! Fidy Vonjeo fa a! maty aho! Vonjeo aho ako nenareo koa tsy. Ka vahao aloha ity varavarana ity ary e! Kay! Kay! Ka tsy tafatsangana intsony nge ary Neny fa marary e! Aha! Ka amin'ny fomba ahoana ary no hidirako any hamonjy anao raha tsy vohainao ny varavarana ity e! Kay! Poiro any aloha ry Neny fa tena maty aho! Kay! Marary aho! Vonjeo raolona! Kay! Kay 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 kay! Eny ary fa aza dia mitaraina be Kay! ohatran'izany ianao fa tena mampidobodoboka be ny foko. Ska marary kosa ange ry Neny e! Kay! Mba haingana moa ry Neny fa maty aho! Kay! Efa nivoha ity e! Kay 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 kay. Andriamanitro. Ah, eh, akipio aloha ny mason'i Neny fa inona ary ity fa nareo koa tsy. Dia ao, ao esory malaky amin'izay ato aho aloha fa tena marary nge aho e! Haingana ry Neny a! Tena nahita ny tsy fahitako mihitsy aho ity. Saromy amin'ity akanjo ity io. Malaky ianao e! Kay. Dia ao amin'izay ianao tantanako ho any amin'ny efitranonao. Ay, Ndao, ie. ndao, Kay. mandehana moramora. Tena marary aho. Kay, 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 kay. Tena mafy ity mahazo ahy ity marina a. Jereo raha tsy manako-pery sy mivoaka olitra daholo ny tenako manontolo. Sady izay tena maimbo tsy laitra iainana. Neny izany moa dia tena tsapako fa hum! Tsy dia nielingelina tato amiko loatra intsony mihitsy e! Eh! Fidy a! Ay Neny e! Nanao ahoana ianao izay anaka? Tena marary ary Neny a! Tena efa kely mihitsy ange izany aiko izany ry Neny e! Ka ao ary aloha ianao avadika kely e! Ay e! Ao, ao. Ao ary. Opa! Kay! Kay! Andra, lanitra ô! To, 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 to ny niala ny tanan'i Fidy marina? An? Fa niala ahoana ry Neny e? Jereo ity izy raha tsy feno olitra kely mandehandeha. Oay! Fidy a! An? Fa toa tsy taitra akory ianao e! Nefa dia ity niala ity nge ny tananao ankavanana e! Neny Fidy a! a! Ka efa tsy henoko intsony nge ny fisian'izany tanako izany ry Neny e! Fidy a! Tena tsy tantiko izao e! Tsy tantiko ny mahita anao re anaka! Sady tena maimbo, mihosina fery sy olitra! Hay lanitra ô, jereo ity zanako! Aa ry Neny a! Mba henoy kely ahy aloha ry Neny a! Mihaino anao aho ry anaka! Ahoana izay? Neny a! Mandehana ange aloha anao mba antsoy kely Miangaly akaty e! Miangaly? Iza izany ry Fidy a? Miangaly zandriny Nary ry Neny a! Dia ndana haingana ianao sao tsy hahatratra eto intsony. Koa olona marary io ary ve ianao dia mbola handeha ho aiza ihany ry Fidy a? Fa inona aloha ny ilanao an'i Miangaly mahantra velona iny e? Mandehana fotsiny aloha ry Neny a! Ndana fotsiny antsoy izy! Tonga aty amin-dry kala miangaly ity aho dia ataoko ahoana re ny hilazana azy hoe andao aloha ho any aminay e! Aa! Aleo aloha dondomina fa tsy ho hita eo ve izany e! Dia hita kokoa izay ho lazaina. Fa mba ratsy koa aloha izany trano izany e! Raha samy trano e! Jereo ity izy fa ohatran'ireny. Tena variana mijery ny fahatranonay nge ianao izany madama e! Hay tsy hitanao akory aho mijoro eto akaikinao eto. Andray, Oay! Manahoana ity? Oay! Ianao mantsy e! Azafady fa lasalasa ny vavako re a! Aa! Mety aminay daholo izany madama na tia na tena na izay filazanao azy a! Tsy maninona mihitsy. Fa izao e! Inona hono no mba ataonao aty aminay aty? Hein? Andray, masiaka kosa ianao e! Masiaka loatra mihitsy. Ka tsy izany ary ve no tena marina e! Mahantra mantsy izay ka tsy mendrika ny hohajaina, mavomavo fitafiana ka ambaniana sy ankalaina, tsy mba misy mijery, tsy mba misy mangoraka e, eny an-dalana ny tena indrisy fa voahorakoraka. Nefa tsy maninona fa lanjaina ihany e, le hazo fijalian'ny onjam-piainana eto an-tany. Ary eto izay ny farofy sy ampahoriana. Fa miandry anay kosa le lanitra be fifaliana. Fa iza no miresaka amin'ny zoky ato ivelany ato e? Oay! Salama tompoko ô! Manahoana akia? Fa maninona kosa raha mba ampandrosoana le olona ry Nary a! Fa tsy vokisanao resaka fotsiny eto? Aa, tena tsy handroso mihitsy akia za a! Za rahateo mbola maimaika. Mba olona ohatran'izao koa ve moa dia mba hiditra ny trano kelintsika ohatran'izao ry Miangaly a! O ry Nary a! Mba avelao kosa moa aho hiteny fa raha mba sitrakao re e! Ka eto ary ny teninao e! Inona no tianao tenenina fa mihaino anao nge zay e! Tsy izany ry izy mianadahy fa marary mafy ny zanako a! Dia dia saika hiangavy anareo mianadahy mba mba handeha re ho any aminay e! Ataoko hoe adala ianao ka tezitra madama. Ny zanakao ve marary dia izay mianadahy no antsoina ho any e? Sa tsisy mety hilanja ho eny amin'ny dokotera ny olona? Dia izay mianadahy mody hanaovanao teny malefaka hoe andeha hilanja azy ka? Hein? Tena mifona aho re ry izy mianadahy. Mandohalika eto anatrehanareo aho re. Mba andao moa ho any aminay izao e. Tena mafy anie ny mahazo an-janakao e! Ka sao mba ny fahitana anareo no mba hahasitrana azy re! Ndao re! Aa! Mitsangàna ianao teo madama a! Dia aza masiaka loatra ohatr'izao kosa ianao ry Nary a! Ary ndao ary fa ho any aminareo izay izao e! Ndao zoky a! Ndao tsika ho Misaotra any. re anaka. Ahoana ry Fidy a? Mahafinaritra ilay mizaka ny vokatry ny natao e! Fa mbola inona ihany ny anao e? Sa tonga handrabiraby? Tonga mba hanontany ny fahasalamanao ry ahy e! Tena tsy vanona ianao e! Bibilava tsy vanona ianao. Tsoa! Toa mbola mahay vava ihany ry Tony e! Sady tsy bibilava anao izany aho fa vazimba! Zao ny paoziko raha tianao ho hita! Andriamanitro ô! Toa olona fohy kely sady misarita-bolo be ity! Tena matahotra anao aho fa ndany ianao mandeha e! Lasa hoa ianao mandeha! Andeha tokoa ka! Fa hanafatra kely anao fotsiny ny anton-diako eto. Raha faran'ze misy mantsy an, dia ora roa eo sisa ny andro iainanao eto an-tany. Ka afatrafaro ny olombelona namanao mba tsy hamono biby fahatany ohatran'ireny nataonao ireny e! Tsarovy fa manana aina ohatranareo ihany izy ireny ary mahalala marary koa. Zay fa veloma ianao e! Dia mandriam-piadanana rehefa avy eo. Hono ho'a ry madama azafady, raha tsy mahadiso inona izany ny aretina mahazo an'i Fidy ao? Dia tena tsy haiko re ry Miangaly a! Fa miofaka be ny hodiny ao an! Manako pery sy. Tsy maninona madama a! Toa tsy tohizanao intsony ilay izy e! Andao re any nareo dia mahita azy e! Tena tsy vitako ny tantara. Fa efa ela be zany izy no narary e? Aa vao telo andro monja izay ka! Fa tena haingam-pisosa be ilay aretina ry reto a. Hum! Ka sao dia mba zavatra nataon'olona kosa ary izany mahazo azy izany? Eny hoa, azo heverina koa izay a! Dia tena tsy haiko ry izy mianadahy a! Ny lohako koa izany tena boda tanteraka. Fa naninona koa nefa raha nentina mialoha tany amin'ny dokotera izy e? Ka tsy tao an-dohako intsony retsy izany a! Fa tonga aloha tsika ity e! Tena hainareo mpanankarena mihitsy mantsy ny maka ny fonay mahantra rehefa misy zavatra ilainareo anay a! Jereo ity madame ity raha tsy malefaka tena hoe miresaka ery amin'izao satria misy ilany anay nefa aiza izy taloha. Mandrosoa ry izy mianadahy a! Ee, handroso tokoa moa izany ko! Nary a! Ohatry ny matahotra be izany aho. Aa, ndao akia fa tsy misy niniana izany eo a! Tonio tsara fotsiny ny fo. Ato ny efitranon'i Fidy e! Andao, mandrosoa nareo. Ee, misaotra. Tonga izay ry Fidy a! Fidy! Hay, dia aiza i Miangaly? Efa ato izy ka, efa io izy. Avia manatoka tony nareo mianadahy re. Aa, eny tompoko. Tena henjana be izany fofona izany marina a! Marina mafy tsy fa tena fofom-paty mihitsy izy izany. Tena miala tsiny ry zareo fa tena tsy tantiko a! Aleo mihitsy aloha za mba hivoaka kely fa tena mavesatra be loatra izany fofona izany ka! Miangaly a! Mba andraso moa aloha e! Miangaly a! Mba hiareto kely vetivety retsy a! Ka tena tsy zakako ko! Kay! Tena aleo mihitsy aloha vetivety e! Avy eo aho miverina eo. Aa, miangaly a! Avia aloha akia vetivety e! Aa, tena miala tsiny letsy ry zoky fa tena tsy tantiko ilay fofona ka! Za tena tsy zakako koa mahita ny vatany rakotra fery sy feno olitra kely mihetsiketsika be dia be kay kay kay! Tena koditra marina mafy e! Lasa aho ka! Fa lasa aiza ry miangaly teo neny a? Andraso kely aloha ry anaka fa ho avy eo izy a! Lasa nifoka kely ao an-dalantsara ao izy mantsy mba Angamba tena tsy zakany ilay fofona e! Mba asaivo miditra amin'izay izy ry neny a! Haingana ianao! Eny ary ry anaka a! Miangala a! Ka eto amin'izay ary ny teninao anaka fa efa io anie Miangaly e! Miangaly a! Nifona tamin'ny zavatra nataoko anao rehetra. Mamela ahy ve Miangaly? Tsy mitana alahelo aminao aho ry Fidy a! Ary mamela anao amin'ny foko manontolo aho. Misaotra miangaly a! Neny o! Ahoana anaka? Tiavo tsara miangaly io ary tezao tsara koa ny zanako ao an-kibony rehefa tonga soamatsara eto an-tany. Eny re anaka o! Dia aok'izay aloha fa miahy kely anie izany ainao izany e! Efa hijanona tokoa ary Neny a! Fa ny hamaranako azy dia hafatra ho anareo rehetra. Ie, mihaino anao izay e! Mihaino anao izay Eny ary e! Fadio ary hanafaro ny taranaka mandimby mihitsy hoe aza mamonomono biby hoe fa Mba mahalala maharary ohatranao ihany izy ireny dia. Mbola mihaino anao anie izay anaka e! Toa tsy miteny intsony ianao ry Fidy a! Fidy! Fidy hoa! Andriamanitra ô! Toa tsy miaina intsony izy e! Maty, maty ny zanako e! Maty ny zanako ry izy mianadahy a! Haingana re! Maty ny zanako e! Mitonelo ianao madama a! Tena. maty ity. Mahereza fa lalam-piainana tsy maintsy izorana izao e. Tombon-dalana ny azy fa mahereza e. Vita soamatsara ihany ny adidy farany natao tamin'i Fidy ry izy mianadahy a. Ie. Fa nisy zavatra kely tena tsy azoko mihitsy anie ry reto e. Ny hoe ahoana ry madama? Ieny hoa. Ka le hafatra farany nataony iny hoe hoe maninona maninona biby? Hay! Zay vao tena fantatra ny nahazo azy madama a! Fa zay vao fantatra ahoana ry Nary a! Tsy azoko mihitsy anie e! Aa, ao fa ho tantarainay aminao dia ho azonao tsara amin'izay e! Ka tantarao ary fa mihaino anareo aho e! Zao an! Hitanao rotokom-bolana teo eo izay. Ie, dia nisy inona? Sendra niaraka taminay mianadahy i Fidy izany e, niaraka taminay niady vomanga. Dia teny Andohasaha ambany atsimo izahay no niady ary nahita bibilava be teo amin'ilay toerana aho. Dia ahoana? Mama! Fa maninona? Bibilava be! Aiza? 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 Io e! Jereo anie ity izy raha tsy mampatahotra be e! Io ry Nary a! Esory any ka! Ao tairina moramora aloha izy handeha e! Aza mikorapaka ndry e! Asy, aza taitra amin'izany rangahy nareo fa aleo hanaovako azy e! Oto aty aloha ity angady amin'lah ity, oto aty ity aloha. Ity ary. Fa ho vonoin'i se angaha io? Eny oa. Mazava ho azy rangahy izany e. Aa! Sao dia mba biby tsy azo vonoina io ry Fidy a! Ahita ny tsy fahita eto a! Tsy zay mihitsy ilay tena blème anareo tambahoaksa sy ny tsy nahita fianarana itony a! Aoka ry se a! Aiza ity nisy biby tsy azo vonoina izany f'ialahy ve adala? Humm! Dia miala aho aloha raha misy zavatra mitranga eo a! Humm! Za koa aloha tena miala tsiny ry Fidy a! Tsy hitako hoe inona ary ny zavatra hitranga eo fa aza dia minomino foana ohatran'io fa tsy Bibilava ange io fa sao dia tsy fantatrareo ary e! Ka zay maha bibilava azy zay indrindra ko! Eny hoa aky! Misy tsy azo vonoina anie amin'izy ireny fa manangatra e! Ataoko hoe adala nareo reto dia ho tezitra a! Vita avy Tena izany marina ko! ange letsy izany e! Ary ela be rangaha zany fa mialà mitsaha daholo nareo aloha ao! Mitsaha nareo e! Oh ry Fidy Aleo a! hanaovako azy! Inona ity? Zay! Zay fa tapaka ny tendany dia iny mipitika iny ny lohany Aiza zao zay maninona eo zao ny soa zay? Dia ohatran'izay ny zava-nisy tany e! Ary tamin'izy nanafatra an'iny aho vao tonga saina hoe tena bibim-bazimba le nitomboany iny, ary tena nampahorian'le vazimba izy avy eo dia zao nihatra aman'aina izao e! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Bibilava. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Tsiry, Salohy, Tovo, niaraka tamin'i Iary ary Ainasoa. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.